Lahy matoa talohan'izao zavatra ary rehetra izao. Lahy matoa talohan'izao zavatra ary rehetra izao. Manasanao anaraka izany loha hevitra izany androany. Raha tafahoana dia mitsiki, mahita namana dia mitsiki. Faly indray miaraka aminao amin'ny alalan'izao fandarana izao ka dia manolotra ny araba ho mba hampira rintsoa ny fiatanany tompony ho aminao sy ny ankohonanao. Dia araka hivavaka isika raha nomboka ity fotoana ity. Andriamanitra ray ty sara indrindra izay any an-danitro, Andriamanitra mahagaga ianao, Andriamanitra tsara ianao, Andriamanitra mamindra fo ianao, ary Andriamanitra be fitiavana ianao. Nasehonao teo amin'ny fiainana ahoana izany rehetra izany ka dia misaotra anao izay Andriamanitra. Misaotra ihany koa ny amin'ity fandarana ity izay maminay andinianay ny teninao, engany izany fandarana izany mba hitondra fitahiana, fanavaozana, fitombona ara-panahy ho an'ny tsirairay avy. Ka raha andinika ny teninao indray izay ankehitriny, mamelany helokay ary aoka ny fanehoana masina no ampitoeranao ho temponay. Tonononay ny vavaka noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ry mpiara-midinika namana, lahy matoa talohan'izao zavatra ary rehetra izao. Ny andina tao tadina dia ao amin'ilay Kolosiana toko voalohany ihany ka ny anomboka ny andininy 5:10 ka hatramba 7:10, fa ny ho resantsika androany dia ny andininy 5:10. So ny voalaza ilay andininy 5:10. Izy no mendrika Andriamanitra tsy hita, ny lahy matoa talohan'izao zavatra ary rehetra izao. Omaly isika dia nandinika ilay hoe izy ilay endrika Andriamanitra tsy hita. Fa androany indray dia tapany faharoa manao hoe ny lahy matoa talohan'izao zavatra ary rehetra izao. Ao amin'ny testamenta vaovao ny teny hoe lahy matoa dia saika manondro mandrakariva an' Jesosy. Zao ny voalaza ao amin'ny filazantsarany Lioka toko 2:7. Zao no fanambaran'ny tenin'Andriamanitra. Lioka toko 2:7 manao hoe ary niteraka ny lahy matoany izy dia nodidiny laman-jaza ka nampandriny teo amin'ny fihinanam-bilona fa tsy nisy nitoerany tao an-tranom-bahiny. Ary niteraka ny lahy matoany izy, Jesosy. Io ao amin'ny Romanina toko 9, Romanina toko 9 ka ny andininy 7:20 dia zao ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra manao hoe satria izay fantany raha teo no notendreny koa hitovy endrika amin'ny zanany mba ho lahy matoa amin'ny rahalahy maro izy. Ao amin'ny Apokalipsy toko 1 ka ny andininy 10 dia zao ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra hoy izy hoe ary avy amin'ny Jesosy Kristy vavolombelona marina sy lahy matoa amin'ny maty ary lehibe ny mpanjaka amin'ny tany. Ry mpiara-midinika namana, manondro an' Jesosy io hoe resika hoe lahy matoa io. Ny hevitry ny lahy matoa ao amin'ny Baiboly dia manasongadina fifandraisana manokana eo amin'ny fifandraisan'ny zanaka lahy amin'ny rainy. Na fahafiry ny filarana fahaterahana dia miankina amin'izay le hoe lahy matoa. Ankoatran'izany dia misy ohatra mikasika amin'ny zanaka lahy tanora koa nefa manana fahamboniana noho ny rahalahy. Lasa zokony izany tahaka ny Isaka. Fantatsika tsara fa Ismaely ao niteraka voalohany kanefa dia Isaka no lazaina lahy matoa. Dia tahaka an'izany koa i Jakoba fa tsy Esau. Raha ny fahaterahana dia hoe Esau ny zokony, fa amin'le lahy matoa dia Jakoba. Dia tahaka izany koa Josefa fa tsy Robena ny lahy matoa kanefa dia Josefa amin'ny famboniana. Dia tahaka izany koa i Davida. Fantatsika tsara i Davida fa Eliaba no zokony indrindra kanefa i Davida na dia zany indrindra tamin'ny zanaka lahy ny rainy no nanatoerany fizokiana ka nosorana ho mpanjaka.
Ary izay natonga ny mpanao salama iteny amin'ny salama 5:20 manao hoe ary izao kosa nanao azy ho lahy matoa ambony indrindra amin'ny mpanjaka ny tany. Ary mpiara-midinika namana, raha vao hoe manondro hoe lahy matoa zany isika dia izao manondro fahamboniana izany teny izany. Ao amin'ny Kolosianina ary andeha iverenantsika ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Kolosianina 1 ka ny 5:10 sy 7:10 ilay andinina tao tadina nahoana ina ny antony nahatonga ny Paoly iantso an Jesosy hoe lahy matoa taloha ny zavatra rehetra izao. Zao ny voalazany. Ary izy no endrik'Andriamanitra tsy hita ny lahy matoa talohan'izao zavatra rehetra izao, fa tao aminy no nahariana ny zavatra rehetra any an-danitra sy ety an-tany, dia ny hita sy ny tsy hita, na fiandrianana, na fanjakana, na fanapahana, na fahefana, izy no nahariana ny zavatra rehetra sady ho azy izany. Izy no talohan'ny zavatra rehetra sady ao aminy no aretany zavatra rehetra. Mazava fanambarany Paoly. Jesosy no talohan'izao zavatra rehetra izao. Marina fa Jesosy tsy hoe izy akory no voary noforonina voalohany indrindra, kanefa dia izay ny fanambarana hoe Jesosy talohan'ny zavatra rehetra, izy no nahary ny zavatra rehetra. Izy no nahary any dada, nahary any neny, nahary any dadabe, nahary any bebe. Izy no nahariana ny zavatra rehetra taloha tany aloha rehetrarehetra tany. Ary zay no nilazan'ny Paoly azy hoe izy no talohan'ny zavatra rehetra rehetra izao. Andeha ho jerevantsika ny voalaza ao amin'ny Efesiana 4 ka ny 9:7. Hoy izy hoe ary ny ampahazava ny olona rehetra mba hahalalany izay fitondrana rehetra ny zava-miafina, dia ilay voafina hatramin'ny nanaovana izao tontolo izao izay nanao ny zavatra rehetra. Kristy ilay fiandohan'ny zavatra rehetra. Ao amin'ny filazantsarany Jaona 1 ka ny 9 sy ny manaraka. Tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra. Ry mpiara-midinika namana, ilay teny dia Andriamanitra, ilay tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany, izy no nahariana ny zavatra rehetra. Ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra izao na dia iray aza. Dia hoy ilay teny amin'ny 5:20, ary ilay teny tao amin'Andriamanitra, ilay teny Andriamanitra dia tonga nofo ka nonona tamintsika. Ny mpiara-midinika namana, mazava ny fanambarana izay ataon'ny Paoly. Tena feno fanambarana. Tena mazava ny ambaran'ny Paoly fa Kristy no talohan'ny zavatra rehetra. Izy no lahy matoa talohan'ny zavatra rehetra. Amin'ny 7:10 amin'ny Kolosiana 1. Izy no talohan'ny zavatra rehetra. Izy ilay Andriamanitra. Zay ny antony iakofantsika azy. Misy mantsy milaza ihany fa hoe razam-bazaha tsia. Jesosy tonga nofo, Andriamanitra tonga nofo. Izy no talohan'ny zavatra rehetra. Izy no talohan'ny firenena rehetra. Izy ilay Andriamanitra iankohofantsika. Zao no voalaza eo amin'ny 8 sady ao aminy no aretany zavatra rehetra. Andikany hoe aretany zavatra rehetra, mampitambatra, mampiray ny zavatra rehetra. Kristy zany no mampiray antsika. Mampalahelo fa indraindray zarazaray ny fomba fijery samihafa isika, na kristiana na tsy kristiana, dia Kristy mampitambatra sy mampiray antsika. Kristy mampivondrona. Jesosy no mampiray izao rehetrarehetra izao. Tsy no mampamorona azy fotsiny, mpamorona izy, fa mampanavitra sy mpamonjy azy ho antsika tsara azy. Androany ary ekeo ampaindretena tanteraka. Ekeo hitondra famonjena ho anao. Fa Jesosy ilay lahy matoa talohan'izao zavatra rehetra izao, sady mpamorona izy no mpamonjy anao. Ekeo ho tompo sy mpamonjy anao androany Jesosy. Aza ilikiliky izy
aza manda azy ianao fa ekeo vonina izy handray ianao, vonina izy hitantana anao ary tia mba ho zanany ianao amin'ity androany ity hiaraka hivavaka resika ankehitriny. Andriamanitra rainay io misaotra anao izay noho ny amin'i Jesosy ilay lahy matoa amin'izao zavatra rehetra izao. Izy no nahariana, izy no mpamonjy ary izy ihany koa mbola fiafaranay. Andriamanitro, ampio zahay amin'ny alalan'ny fanamasinana mba hanaiky ampanidretena tanteraka fa Jesosy no mpamonjy anay, izy no mpamorona anay, izy no lay tianay, lay tianay amin'ny fitiavana mandrakizay. Aoka izany no ampahery anay, aoka izany no afaly anay raha hiatrika izao tontolo andro izao izahay. Tonononay nivavaka amin'nara Jesosy. Amen.